Salama daholo e! An tsy maninona io. Salama daholo. Miala tsiny aloha tamin'le omaly aho fa nisy blème le son an, de tsy maintsy mamerina an'le vidéo aho zany. Ary zao anefa manao an'izy aho tsy direct akory ity fa nataoko efa nataoko mialoha mba tsy hisian'ny olana, mba tsy hisian'ny surprise indray aho, sady misy déplacement ataoko ny atoandro de tsy trarako ny amin'ny 11:30 de mamerina ny fialantsiny zay. Tsy ho asiantsika resaka betsaka satria après an'izay wawawawawa rehetrarehetra natao tamin'ny radio, télé na amin'ity Facebook ity ary an, de mazava ny tableau. Tsy nataoko fanontaniana moa izy, tsy nataoko question izy hoe moa hoe fa amin'ny eritreritra fotsiny hoe ary mino aho fa tsy za irery no mieritreritra an'izay fa isika rehetra hoe hiaina amin'ny empire mi-empire ve ny Malagasy, ny firenena sa mba misy espoir ihany amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao? Hisy fanantenana ihany ve? Ny valiny, mazava be ny valiny an, dia miankina amintsika ihany io. Tsy miankina amin'ny vazaha io, tsy miantsika amin'ny sinoa io, tsy miankina amin'ny be kintana io an, fa isika ihany io. Ireo firenena resahiko ireo tsika mahafantatra tsara fa misy ireo firenena mbola te hanjanaka antsika, misy firenena hoa te hanapasaka antsika fotsiny, te handroba fotsiny ny harenantsika. Fa isika ny tompon'ny tany, Malagasy ny tompon'ny Madagasikara, tsika Malagasy ihany fa tsy ny vahiny. Zay zany aloha, zay aloha zany tokony hazava tsara mihitsy aloha. Ka le pire ou l'espoir miankina amintsika, izany hoe samy mijoro tsika mety io, samy miatrika tsika mety io. Zay le izy. Tonga zany tsika zao am'le hoe am'le andrasantsika rehetra hoe action. Action ny andrasana rehetra hatram'izay, action ny andrasan'ny rehetra rehetra analana analana reto le tsy valala eto amin'ny firenena eto ao amin'ny fitondrana reto. Ny bandy ao amin'ny fitondrana reo no ataoko hoe tsy valala io. Zay rehetra miaraka aminy ao. Ry zareo le mpanendaka, le mpandroba, le mpangalatra, le manenjika, le managadra, reny, le mamono. Ao amin'ny fitondram-panjakana. Fa de zao de ny tadidiko de zao a de ho lazaiko mba tsy ho adinoko le izy. Hitantsika tsara zao fa manjaka tena manjaka ny tsy fandriampahalemana am'zao fotoana zao. Ny insécurité. Ny miresaka ny voaendaka, ny voaroba, ny voatafika any amin'ny tranony, voatafika any amin'ny any amin'ny fivarotany sy ny sisa sy ny eny an-dalambe. Zay no tiako resahana eto. De lazaiko mazava aminareo, lazaiko mazava aminareo a, ny fangalarana sakafo sy ny akoho sy ny vorona sy ny namany a, ireny le kategorian'olona hoe non izy. Fa ny ny ala-botry zany resahako zany. Fa ny fanafihana, ny fandrobana miaraka amin'ny fitaovam-piadiana dia mpitandro filaminana io tompoko. Hazavaiko aminareo rehefa avy eo. Tsy ny mpitandro filaminana hoe en général koa no resahako fa ny mpitandro filaminana ao amin'ny police nationale, USI, unité spéciale intervention. Reo bandy reo ny saka mainty fiantsoantsika azy, reny le bandy hitantsika mi-defile a, manao cagoule de mitondra arme de manao marche commando miaingainga be reny, reny bandy reny no manafika antsika reo rehetra rehetra eo manana trano tokantrano orinasa opérateur reo, mahafantatra an'izany daholo ny polisy a, mahafantatra an'izany daholo ny gendarme, mahafantatra an'izany daholo reo jeneraly ambonimbony reo. Satria samy manana ny ekipany reo, ry jeneraly reo, manana ny ekipany reo amin'ny Sakamainty. Za tsy hiresaka amin'ny tompoko Abrasazy aho, tsy hiresaka an'i Tahina, tsy hiresaka an'ireny aho akory. Na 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 le le bado la nihinan-kanina na nihinana tsy fihinana tany Majunga, tsy hiresaka an'ireny aho. Fa ny fanafihana no resahako eto. Ny fahatratrarana zany aloha de tsy hisy mihitsy. Satria ireo bandy ireo raha natao hoe unité spéciale intervention d'intervention an, ireo bandy ireo natao hoe hiaro ny vahoaka, hitandro ny filaminana. Miaro ny fananam-bahoaka, ry zalahy indray no tena mandroba. Ireo bandy ireo bien renseigné. Zay. Maharaka tsara daholo reo a, bien renseigné tsara reo ny zavatra ho tafihany. Ny fanafihana ho ataony. Ka aza gaga nareo hoe maninona ny armée be mihitsy ny mpangalatra, maninona ny manana arme ohatran'ireny, bandy ao amin'ny UJ ireny, bandy rehetrarehetra ireny. Namako, zay no tonga inona ny antony ilazako an'izay, namako a, miara ao anatin'io élément io niala tao. Nangataka niala. Ary dia nangataka tamiko mihitsy hoe lazao le tsy Marco izy fa tsy maninona lazao lazao Marco lazao amin'ny vahoaka ny zavatra misy. Fa zao anie ny fandehan'ity banditisme ity. Ary tsy iray ihany ny niala tao amin'io élément io fa betsaka. Satria habibiana, trop habibiana ny iainanao. Ny règlement de compte ao. Fa commando fosika daholo ireo. Zay aloha ray a, tiako tenenina aminareo, tiako ampitaina aminareo a, ny olona manafika eo dia raha ohatra te hanadihady an, raha hoe tena te hanao te hanao ny asany a, mipaka, dia asivo fanadihadiana ireo général ambonimbony ireo, ho resahako rehefa avy eo. Zay aloha iny fa zay hoe miverina amin'le resaka action tsika, action amin'ny fiainam-pirenena. Bien sûr hoe tena mila ilaina le action. Ny hoe fa io tsy action ty hoe tsy action fanalana vokona akory io na na action hoe marina fa hoe misy an'le hoa misy ny sirena de tonga de bing bang fotsiny. Tsy action fanalana vokona akory fa action fandravana ny fitondrana, action fandravana ny rafitra misy am'zao fotoana zao, ny rafi-panjakana. Zay no atao. Après misy ny fanenjehana ny foza, ny lohan'ny foza ka hatrany amin'ny farany ambany an, hatrany amin'ny fotony, iny hafa. Samy manana ny zavatra tokony ataony an, samy mahafantatra ny tokony ataony ny rehetrarehetra am'zay. Ary tsy hoe resaka afovoan-tany ihany io an, fa na hatrany amin'ny faritra. Zay no tiako tenenina. Betsaka ny te hanao a, betsaka ny te hanao hoe te hanao action a, fa tsy za irery akory no hoe te hanao action. Fa io koa nefa action manao ahoana? Parfum-na action manao ahoana io a? Manao ahoana dose-n'ny action atao ao? Sao de manao sarintsarina action. Zay mantsy no tsy mety amintsika. Fa de averiko indray. Raha amin'izao no hoe mizatra manao zavatra tandrametaka hoe hanao action tandrametaka, tena andizan'ireo foza ireo, andizan'ireo ary tena ho samboriny à gauche à droite. Izay no tsy anaovanao anao manaonao foana amin'ity. Izay no mahatonga miteny hoe miara-mihetsika daholo ny faritra rehetra, ok io. De mety. Miaraka amiko misy miaraka amiko misy miteny hoe tena aza tenenina le andro Marco, aza tenenina le daty a hisian'ny action satria manjary miomana ry zareo a hiomana izy, hionona hiomana amin'inona izy? Roa ihany ny azony atao de ny hanohatra hatramin'ny farany a, hatramin'ny ora farany na handositra, zay ihany ny azon'ireo atao. Ny ora farany tiany teneniko eto dia mandra-pilavo an'izy mianakavy. Zay, fa tsy misy hoe ho tenenina amin'ny plan dia atao ohatra hoe ohatran'ny olona mpanao baolina io e. Raha misy alakamisy dia efa fantatra ny baolina ny lahady a, isika fantatra hoe 11, ny adversaire 6. Zay ny afaka milalao. Dia na tenenina nareo hoe amin'ny tena bandy goal goal avy any an-dafy hoe goal goal manana gamana gant tena mahafikitra baolina ny goal andreo tsy tafiditra eo tsika. Non. Efa fantatra fa 6 ry zareo a, tsika 11 a, inona no tokony atao amin'ilay 11 hanao an'ilay match? Zay. Zay no tiako tenenina hoe fa firy ny foza amin'izao, firy ny foza? 400, 500, 600, on s'en fout. Tsika firy? Ny ady an-trano arô efa tsy mbola mitohy ny ady an-trano reo, ny balance ny an-dry zareo mbola mitohy hatramin'izao entre izy mianakavy ao. Fa dia izao, za mino 100% amin'ny action an, tsika vonona, tsika prêt tsika hifandona eo. Fa ny après, zay fotsiny ny olana kely, mbola miandry kely, ny après an. Tsika tsy hanao an'ilay tantaran'ny olona tao amin'ilay tanana anankiray hoe tsy tian'ilay mpanjaka, hay ndao pehan'io mpanjaka io fa tena manirika io dia pehan-dry zareo mpanjaka, nony maty ilay mpanjaka, eo vao samy mianany daholo fa izy no atao solony, dia lasa niady hatrany ny hafarany. Ny tsika tsy hanao an'izay. Eto tsy misy resaka atsika, eto tsy misy resaka hoe tahotra intsony, tsy misy resaka intsony eto hoe tsy ampy fitaovana, ampy fitaovana tsika. Fa mila elana mihitsy le hoe voaongany ry a, de lasa nitsoaka, iny champion fa lasa nitsoaka, de miakatra i sarabomba, de avy eo mikimaky eo ny tetezamita, de foza ihany ny foza, tsika tsy miditra am'zany tsony. Zay, de avy eo de tonga ny mpampandry tany a, de iny mandamindamina eo, non, tsy misy io. Fa io efa amboarintsika, efa omanintsika ny olona hajoro eo a, ho arovantsika. Ny olona miara-miasa aminy eo a, ho arovantsika. Zay. Eo am-panomanana an'izany tsika, Malagasy ra io. Malagasy io ary tsy misy hoe afovoan-tany a, avy any amin'ny sisin-tany a, tsy fa rehefa Malagasy io de Malagasy. Olona compétent no napetraka eo. Noho izany an, ny action, aleo tonga de ho ataoko lazaiko ny anahy, raha avy aty amiko an, miandry kely ny action. Mahazo aina zao le alika maty maheno an'izay, satria efa nitahotra izy tato ato. Zay, miandry kely. Efa niandry foana tsika nandritra ny firy taona, 15 taona. Antony roa izy an, ny antony mbola tsy anaovantsika ny action amin'izao fotoana izao an, efa nolazaiko ny voalohany an, ny faharoa tsy afaka teneniko eto. Fa raha ohatra ianao mifanena amiko, raha ohatra ianao hanoratra amiko fa dia hovaliako. Arakaraka. Fa za kosa nefa nanome tsy ultimatum akory fa deadline faran'ny volana jona. Faran'ny juin. Tsy voaongana amin'io izy. Zay fotoana zay, tsy voaongana amin'io izy ka na tsy misy action ao anatin'izay a, de tena ho tafapetraka io anatin'ny 10 taona. Mihinjitra indray. Tafapetraka eo indray raha champion a sy ny akohony. Raha ohatra isika fa tsy misy action, raha ohatra isika tsy samy mandona an'io mihitsy am'zay mandra-pahatonga an'izay fotoana zay a, de tsika koa no tena akoho lafa-taka ao anatin'ny ahako. Tsy afaka ny hanao tandrametaka mihitsy tsika. Ireo tsy misy force reo, na manana an'izy izy manana an'izy, tsy misy force zany reo, na de hoe nalainy ara ny fitaovam-piadiana de nalainy ny fitaovam-piadiana tary a, fa ny zavatra andrasandreo de ny faux pas ataontsika, zay fotsiny no andrasandreo sisa, zay sisa ny force andreo. D'accord aho hoe naka fitaovam-piadiana ry zareo a, nalainy tato, nalainy taroa, fa tsika koa, tsika ange tsy nanangona vato kely koa e, ary fantany zany. Zao aloha zareo mbola faly zareo mitaona ny volamena, mitaona ny vato a sy ny namany a, fa rehefa tonga ny fotoana ataontsika mitaona biriky am'izay reo manamboatra ny tranon'olona re tsy manan-kilofana. Zay. Ny toromarika amin'ny action lazaiko eto, tsy misy atahorana zany. Fa aza asiana hoe ah tokony tsy tenenina fa manjary miomana ry zareo, non. Tsisy an'izany io. Hoe misy miteny amiko mantsy hoe aiza de hanafika ve de le hiteny mialoha. Tadidio fa ry zareo a tamin'ny nanongana, niantso izy, nanome fotoana izy hoe tongava alatsinainy 13 mai, tonga ny vahoaka. Malgré maivan-doha daholo koa ny ankamaroany. Zay fa de samy manaraka tsara, miaritra kely fotsiny zareo. Tsika koa mila mitsinjo nareo e, mila mitsinjo tsika le olona vonona hitarika. Fa tsy faly fotsiny amin'ny hoe tena hoe action de tonga de action chaud à chaud fotsiny, non. Tsy zany io. De manaonao foana eo. Ny action efa misy any, misy action efa atao am'izao fotoana izao a, misy felaka mandeha any, misy daka tsy hita maso mandeha any a, fa de hatreto aloha tsy misy sahy miteny zareo, zay voa mangina am'izao fotoana izao. Farany a, araka ny lazaiko, le tsy fandriampahalemana ao a, le lazaiko teo, ny bandin'ny saka mainty reo. Reo no manao an'io fandrobana mandehandeha eran-tanàna io. Ka raha ohatra ka tena tianareo hilamina ny firenena, tianareo hilamina ny tanàna, dia mba tokony hanao ny asany ny PAC. Manao perquisition an'ireo jeneraly maromaro ireo. Misy jeneraly maromaro ao a, manana ekipa ao amin'ny Sakamainty, ao amin'ny police nationale. Miandry an'izay zavatra izay a, fa raha ohatra tsy hanao n'inon'inona lisany, ho avoakako eto ny anaran'ireo jeneraly ireo a, dia mi-demerde lisany. Za tsisy atahorako an'ireo akory. Zay no izy fa de samia mitandrina fa tsara. Zay ihany. Raha ohatra tsy tika hoe tena andeha tsara io a, raha ohatra tsika miady tsara ao anatin'ny firaisankina tokoa de misy foana ny espoir, misy foana ny fanantenana. Na ho an'ny na ho an'ny tarenaka, na ho an'ny taranaka, na ho an'ny firenena, ho an'ny Malagasy rehetra rehetra de misy foana ny espoir. Zay fa salut daholo fa de mamerina ny fialantsiny aho tamin'le omaly a, mamerina ny fialantsiny fa tsy direct ity fa tonga de nataoko mialoha, tsy manakana antsika zany fa mazava tsara ny resaka. Salut daholo.